Manoloana ny raharaha fampidirana mponjavonjy maika mpanao gazety dia naneho ny fomba fijery ny filoha ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Fotoana tokony iraisana inona ny tahaka izao izy ary notsindreny fa tsy misy intsony ny fahalalahana maneho hevitra eo amin'ity tontolo ny asa fanaovan'ny gazety ity. Toy izao ny fanokevitra izay hoentin'ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety atao anatin'ity fanadidiana manaraka ity. Tamin'ny taona 1500 nisy mpanao gazety ny tanàna mponjavonjy maika. Fara. De zao zany tsika ao anatin'ny fahalalana asa fanaovana gazety de misy olo mpanao gazety ny fitaponja ny raha de asakasaka zay eritreritra sy nanome baiko an'izany hoe de rapon'zany fa raha ny fandehan'ny famotorana tena anivon'ny polisy a sy ny fandehan'ny famotorana tato anatin'ny fankatoana fampanoavana satria za manana zoa anatrika ny mpanao gazety miatrika tako de tsy de hitako loatra hoe tena nisy fanalambaraka marina ny filoha ve ary nisy fanaratsiny nisy fanaratsiny azo hoankalainy ny vahoaka ve satria tadio tsara fa heriny isanjato fotsiny ingeny tafitra fa facebook fa tsy madagasikara ray manontolo ohatra ka zay no resahna fa asa fanavanazeta nyresahna eto de za de miteny tsotra mihitsy hoe voatointoana ny fahalalan'ny asantsika ary zalahy eny fa na de lazaina fa requisition ary am'izao ka tsy maintsy manaiky ny baikomidina rehetra nanao ny asantsika foany tsika hoan'ny olom-pirenena sy hoan'ny vahoaka malagasy nanaovantsika asa ireo ny anaovantsika tatitra mitondra ny taraina an'ireo tsika sy ny zavatra tsy misy tsy rari ny miatra amy karaha zay asantsika zay no tontolona makaizitsika za